Sangetra nahazo dia tsy haiko loatra ny tsy saotra, satria mahalana vao mamonjy fotoam-bavaka. Magaga nefa votry ny mianka-tizitra zandray ny taona taon'olo sambatra. Satria tsisy fahasambarana mihoatra ny hafa ny nikaky na ny fahitana ny mpianakavy mbola hafa mifanampy. Tsisy asolo ny fihintana andreo raha sendra ady mafy anatin'izay mety ho fiafena indrindra no ananako ambiampy. Ampy anao fahasoavako teneniko ny traka ny amin'ireo fahasambarana mety tsy iraisako hevitra amin'ny hafa, satria ny ankohonako ny any heveriko hoe manara-petra ny ankoatr'izay toa filibana tsy mba nirian'ny eritreritra. Eny tsy ao an-tsaiko intsony izay hoe kerika le hisavika asa ranga, tsy andeha hanarina kotamatranga na tsara soratra zany akanga, satria efa feno ny anibanga tsy ahiko ritsana intsony, dia zay nanaovako fanati-pisaorana amin'ilay ao am-po. Kapohiko f'efa ampy izay ny fotoana laniko, io fiferotan'aina laviny eo an-tranoko. Toy izao eto diako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Kataoko f'efa ampy izay ny fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Toy izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Yo, ayo tsy laviko, fa misy fotoana miaina anaty ahiahy, alaim-panahy hitsiriritra ny eny amin'ireo ratsy fanahy. Misy fotoana voafehin'ny fanesoana ny momba ahy, hoe ny manaraka ny Tompo ohatran'ny hoe mila raharaha. Ka dia teny tsisy mpiraharaha, nialangalana hatramin'ny mpiray raha saingy nahita tara vao ianà dia efa nakoraina azy. Tsy lavo satria teo ny hafa nanohana tsy ho ketraka manoloana ny olana lazainy dia tsy mahay manisa hoe betsaka. Ka na dia betsaka aza ny setra sy lalan-tsarotra ny diaviko, isaorako ianao fa tsy mba nandao anà ny vadiko, na dia miaina ranomaso anaty tebiteby lava no sotasota niavaka na tonga very azy. Tsy asa saina sy tebiteby ny ainan'ireo namana fahazaza, tena ndreny mikadra ny asin-dreny tsisy voahaja. Saingy eto miaina ny fahafahako dia samy milaza hoe ambany fahasoavana hafatra mba lalàny no Ka lafo efa ampy izay ny fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Koa izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Ka ataoko f'efa ampy izay fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Koa izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Matetika mitady love rehefa voafinga ny ady saina, dia ny teny rehetra aloaky ny vava mifono fanomezan-tsiny. Tsy mba neveriko ny hafa, hita miafy zara hoe mahita rabaka zara raha mitafy. Dia mitafenatra ankehitriny, tsy ny saina fa nanome tsiny anjambany, satria jamba ny fitiavan-tena fahiny. Variana nanao fangala-pery tamin'ny vola toy ireo mpanana ay, efa nateriny ao an-dohany ao fahasambarana. Ireo fahasambarana fa tsy hoe fotoana vitsy dia hidefy. Fanantenana toy izay no eto miatrika ny zava-misy. Ny fiseko porofo ny amin'ireo fanomezam-pahasoavana, noho ny amin'ny fahalemeko no androtsahany fahombiazana. Ka sokajiako fahombiazana ohatra ny fanomezana le sombiny aiko napetrany tamin'le taona tehezana. Mety heverinao tsy hisy dikany fa tena fahasambarako ny fahitako ny zanako hiatorako eto Ka ataoko an-tanjako. f'efa ampy izay fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo ajanoko. Koa izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Ka ataoko f'efa ampy izay fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Toy izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Ka ataoko f'efa ampy izay fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Koa izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Ka ataoko f'efa ampy izay fotoana laniko, io fiferotan'aina lava ireo an-tranoko. Koa izao itodihako amin'ilay Andriamanitro, kisaorako azy amin'izay rehetra efa eo amiko. Yo, tsisy azo nolazinjaina ankoatry ny afafin-dahy. Ny fiainana toy ny fifaninanana, tsy vitan'ny finoana na ny fandraisana anjara, ka tsy ao ny amboara, nefa ataovy an-doha mandrakariva ny ady ny ady tsara. Rehefa azon'ny laza dia mahaiza misaotra, mahaiza mankasitraka amin'izay nomeny, fankasitrahana manokana ho an'ny fianakaviana, ny olon-tiana.